Velarantany mirefira hektara sy valoara sy telo amby enimpolo santiara no nanaova ny faritra Diana fitsiriana ny amin'izay anjaratany ny fanjakana eny amin'ny manamorona ny nosolonjo iny izay mifototra amin'ny vinany fitoram-panjakana eo amin'ny fanaratana avo ny vakoka isam-paritra. Manankarena ny amin'izany ny aty mitondra faritra Madagasikara hoy ny sekretara jeneraly faritra izay nitarika ny delegasiona teny antoerana. Anjarany fitondram-panjakana, anjarany faritry ny miaro ny toerana masy ohatran'iregny satria efa politikin'ny fanjakana foibe sy ny ministeran'ny culture ny miaro ireo vakoka zay alanatsika. Io koa ma I nosolonjo io zegny anisan'ny toerana manatantara ary manana maizizy manamariky ny maha renivohitry ny faritry ny Diana anyty renivohitry ny faritry ny Diana de ny na ny faritanin'ny Antsirana tsika angambo tsisy mahafantatra atao hoe nosolonjo zay fa mamaritry ny mahafaritry tia ny faritry ty kanefa iarahantsika mahita mani zava-misy tsy dia misy fikarakarana loatra le izy tsisy fagnomezantsiny toerana koa ny mahafinaritra fa na zegny na tsy zegny tsy maintsy miezaka atsika jiaby na ireo mipetraka magnodidiny na ny mpitondra fanjakana mitady ny marimaritry resana hahafahatsika mametraka amin'ny mahavakoka any io toerana io ke zegny nahatongavana teto zegny nizaha ino ny zava-misy atraiza mary ny toerana mbola ataontsika hoe azo ampidiriny agnatin'io toerana masiny io sady koa zegny raha mbola misy toerana hafa zay efa hita fa lasa tafiditra agnatin'ny fanagnan'olo tsy maintsy misy koa zegny ino ny marimaritry resana mba hahafahatsika zegny mametraka amin'ny araka ny tokony izy ny asiny sy ny toerana zay mba mety hahafahatsika mametraka ny fotodrafitrasa sahazany zay toerana masiny. Amin'izao dia toy ny efa lasa kolontsaina ny fanaovana kolikoly ary hatramin'ny ankizy dia efa manomboka mahay manao tsolotra tranga hita vao tsy ela akory ny fanazavana ahitana izany avokoa ny sehatra rehetra any ka lasa mahazo any izany anisan'ny adidy hiandraketany firaisamonim-pirenena ny miady amin'izay kolikoly izay ary any fotony no ahafahana mamongotra izany ndrany ny fanazavana azo ao anatin'izay a dia isy ilay fanaraha-maso a izay ataon'ireo observateur mpitsambana ao anatin'ny fifemena be sy ireo vondron'olona ifotiny mampiakatra ny vaovao mahakasika ny mety ho kolokolo miseho any amin'ireny toerana ireny ka ahafahana manao fanairana avy hatrany fa ankoatran'izay a ny tena zava-dehibe a dia ny fanaovana fanabeazana izay fanamafisana satria araka ny tenenina dia hoe ny fifemena be nge sy ny mpikambana ao firaisamonim-pirenena dia efa andraiky ny sadidiny izany hoe miady amin'ny kolokolo izany sy manabe ny olona amin'ny ady amin'ny kolokolo fa amin'ity indray mitoraka ity izany ho amafisina bebe kokoa izay ady izay a ka atomboka ny fotiny ihany koa mba hahafahandreo mandray anjara feno a ao anatin'ny ady. Tanjon'ny firaisamonim-pirenena ihany koa araka izany ny ampandray andraikitra ny tsirairay amin'izay ady amin'ny kolokolo izay. Ny tanjona moa izany ho an'ny firaisamonim-pirenena dia fanovana fomba fiasa fanovana fomba fanao ary fampandraisana andraikitra an'ireo ataontsika hoe mpiasa mpanjakana na any amin'ny prive ihany koa na ao anatin'ny firaisamonim-pirenena koa moa maninona izany fanovanan'izay fomba fanao a andavanandro a mikasika ny kolikoly. Natolotra tamin'ny fomba ofisialyny alarobi teo ny vovonam-paritra ny firaisamonim-pirenena angaroa izay miady amin'ny kolikoly nampahafantarina ny be sy ny maro ihany koa ny fifanaraham-piara-miasa ny bionko sy ny five etomena be. Tamin'ny 20 septambra teo no nisy ny fiotsahana voalohany teto amin'nyity faritra misy ny fokontany ampasamadinika ity tsy mamaha olana ny fametrahana sachet hoy ny sorabaventy nampetraky ny mponina ao amin'ny fokontany misy ity fiotsahana be ity ankoatra ny fitakiana vaaolana sy ny antsovonjy ataon'ny mponina teo aloha toerana nisy azo maniry sy bozaka nitazona ny nofontany ny faritra nesorin'ny olona tompony tany izany ary nanomboka nandavaka ny faritra ihany koa izy
tsy nahazoana lalana nefa ny fanaovana izany araka ny fitantaran'ny mponina. Vokany ny otsaka tsikelikely ny faritra. Mitantana andriamanalina ny mponina sao hirotsaka manontolo mihitsy ity toerana ity miaraka amin'ireo trano eo ambony. Juin, juillet, août, septembre. Ny rano sy ny lalana eto amin'ity faritra ity. Nareo ve tsy matahotra amin'ny hoe fiotsahan'ny ity faritra ity? Matahotra izay tompoko. Satria? Matahotra amin'ilay miotsaka izahay. Satria izay izany mpiasa eto izany izay mpitaona rano makaty satria hatramin'izay misy an'io izany dia tapaka ny ranonay dia lasa any amin'ny arabe izay tompoko maka rano amin'izao. Tapaka ny famatsindrana avy amin'ny jirama satria ilay tuyau principal jirama mamatsy rano anay a iny dia tsy maintsy mibloqueny ny tarehy. Bloqueny a ny vanina ny dina satria misekole eo foana izany ilay rano amin'ilay tapaka ilay tuyau dia vao mainka ny érodé misy phénomène d'érosion ataon'ilay rano dia efa ho deux mois izay ihany tsisy rano. Olona tsara sitrapo no manaiky anokatra ny tokotaniny hosolon-dalana ho an'ireo olona mivezivezy matsaka rano sy mipetraka eny amin'ny manodidina. Voatery mandika tamboho ihany koa ireo ankizy rehefa hianatra isan'andro ho iatrany ny fanazavana. Nitambatra ireo olona anjato ny voankasiky ny fanelingelenana ka nitaraina ny ampietona ny fandavahana izay ahiana mbola itoy amin'izao fotoana ny orana izao. Tsy maintsy mazava misy banderola toe averena amin'nylohany ny tanàna. Mitohatra mur de soutènement. Le soutènement zany a naturel la teo satria nisy monticule anina be mihitsy a naturel la teo a dia ireny nanohana an'ilay tany a nanohana an'ilay tohatra sy en fonction sy a partir an'ireny a nanamboarana an'ilay tohatra teto nanaovana an'ilay tudana tohatra sinkarazany taloha. Tonga teny an-toerana ny sampana mpamonjy vola ny jerin-javamisy ary namoaka didy mpitondrana manery ny amerenana aingana ny toerana amin'ny laoniny sy teradozan'ny kommune Antananarivo renivohitra araka ny fanambarana ny navoaka ny ben'ny tanàna Naina Andriatsitohaina ao anatin'ny tambazotrany omaly. Kamiontra any amin'ny 50 isan'andro no tonga amin'ny tsena nanoso be mitatitra ritrira ny fanazavana. Efa miabetsaka mantsy ireo vokatra tonga eto an-drenivohitra avy amin'ny faritra mpamokatra. 8 ariary amin'izao dia efa mahazo karabana litri mandinina ny 5 sy iray alina ariary kosa ny lafo indrindra arakaraka ny haben'ny garaba sy ny kalitaon'ny litri. Tsy mitsahatra mihinana arak'izany ny vidiny ho an'ny tsena anatiny na dia izany aza mbola vitsy ireo mpanjifa hoy ireo mpivarotra. Mora izy fa ny tsenany tsisy amin'izao fa be da be mpivarotra dia tsy dia mandeha firy. Indraindray roa garaba arakaraka indraindray telo garaba arany. Tamin'ny heritaona izao indraindray mahalany dimy garaba arakaraka fa tamin'ity tena tsisy tsena mihitsiny. Priany izao samy manany priany. Misy 5000 ny anay izao 7000 saika fa ny anay efa manakary io tsaratsara. Fa misy an'ilay 5000 izany ilay majinijinika. Dia ilay mpanjifa tsy dia sahan'ilay 7000 saika satria dia mahita an'ilay 5000 izy. Dia tsafa lazay fa manaroatra nefa ilay izy tsy mitovy raha tsaratsara ilay tsy dia lafolafo hoe naka anazy ny misy be. Raha ratsy an'ilay majinijinika izy izany dia mba moramora dia amidy 5000 fa ny anay 7000 saika. Zara raha garabana litsiro isan'andro sisa amin'izao ny lafon'ireo mpivarotra. Malafo hatramin'ny 5 garaba isan'andro anefa izy ireo isan-taona amin'ny vanim-potoana ny litri tahaka izao. Ny tsy mbola fampian'ny rotsakorana kosa hatreto no voalaza fa antony tsy mbola mahatsara ny kalitaon'ny litri na dia efa anatin'ny taom-pihotazana tanteraka azy i Madagasikara amin'izao fotoana izao.